antso ho anareo iromaro. Voalohanteny dia isaorako ny solombavambahoaka enimpolo izay nametra-pialana tao anatin'ny vondrona parlementaire iromaro. Ankehitriny dia miova ny tantara, tsy ho an'olo tokana intsony ny sinony politika fa ho an'ny tanindrazana. Koa isaorako anareo. Afatra ihany koa anareo izay teto amin'ny 13 Mai omaly, indrindra ho anao Ramatory Inara Kotomanga. Misy fitaizana nampitanay tany aminao hoe ao amin'ny sainy olombelona no hipirany ady, ary ao anatin'ny sainy olombelona ihany no anamboarana manda hialana amin'ny ady. Ka noho izany dia miantso anao mba hampitominy fo, ary hiteraka ao anatin'ireo olona izay manohana be fahatany, olona Andriamatoa Rajoelina, mba hanajanona ny fampisavorovoroana ny sainy fa hitarika kosa ho any amin'ny filaminana. Samy malagasy isika. Efa lasa nody any amin'ny tany izy, ny frantsay no nametraka azy teo, ary ny frantsay no nanala azy teo. Tsy nisy ny fanonganam-panjakana, fa izy no nandositra. Ary faharoan'izay amin'ny fampiharana ny lalàna 1200 dia miverina tsikelikely amin'ny tany-tan-dalàna isika izao. Koa aiza mafy fo fa miverena amin'ny tena fahamarinana ianareo. Rehefa izay ny lalàna dia izay no ataotsika. Tsy misy mahazo tombony amin'ny fitorontanana akory, fa hiditra any amin'ny Madagasikara vaovao isika. Koa raiso ny toeranareo omano ny fikaonam-doam-pirenena. Madagasikara toy inona no tianareo ho any amin'ny ho avy, ary tsy hanompo olo tokana intsony fa hijoro marina ho any tanindrazana. Misy fitenenana manao hoe raha ny oloko izay natsoko tamin'ny ianarako no indro afy anetry teny ka hibebaka ka hamela ny ratsy nataony, dia ho avy ao anasitrana ny firenena. Koa dinio ny ratsy ny ainatsika, ny langy, ny kolikoly, ny famonon'olona, ny tsy famelana iteny, efa manomboka miova izao. Koa tongava saina ianareo. Moa raha nijoro teo amin'ny kianjan'ny 13 Mai nareo, nisy nanakana va? Moa nisy nandoro va ny volon'ny vehivavy? Moa nisy olona maty ve? Moa nisy olona nitaritaritiny ireo mpitondro ireo ve teny amin'ny tany? Nanaja anareo izy. Koa ajao ny teny anareo, dinio zavatra teneninareo. Ambava iny ampomemitreritra. Todika aminareo miaramila indray aho. La discipline est la force principale des armées. L'ordre doit exécuter sans hésitation ni murmure, et la réclamation n'est permise qu'après l'exécution. Eny Andohalo no miainga ny ordre amin'izao. Koa hasehoy ny manananareo miaramila ny discipline. Isaorana fa efa mandray andraikitra ianareo izao. Nisy pastera nilaza hoe ny vanina tsy vonina ary ny vonina tsy vanina. Ankehitriny kosa dia soa ihany fanjory ianareo miaramila mba hampirisika ny olombanina ho vonina dia ho vanina ny firenentsika. Masina tanindrazana.